jesofonainaso saderannonainako aseololitany tena andriamanitra tompotao andanitra ambarao fatany mandehanna ony tompo mandehala hoamingizao tontoleza mitsangana arienny mitsangana fa izy nombana. Ivavaka isika Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay ianao. Misaotra anao izay fa omenao ty fotoana ity mbola ahafahanay indray mianaka ao anatin'ny fahatsaranao Andriamanitra iain'ny afatrao ny mofinaina amin'izao voalohan'ny volana Jona taona 2024 izao. Meteza Andriamanitra hiara hiasa aminay dia mesafeno ao anatin'ny teninao voninahitra ao. Amen. Ndery sika riavako isany amaky ny mofinaina amin'ity an'io-ty. Ny mofinaina voalahatra amin'ity an'io-ty dia ny Romanina 12 ka ny andininy 7 ka hatramin'ny 120. Ny Romanina 12 ny andininy 7 ka hatramin'ny 120. Andeha ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe aoka ny fitiavana ho amin'ny tsy fihatsaram-belatsy, mankalany ratsy, mifikira amin'ny tsara, mifankatiava araka ny fifankatiavan'ny mpirahalahy, mitaria lalana amin'ny fanomezam-boninahitra, mazotoa fahazamalaina, ary aoka fanafoa amin'ny fanompoana ny Tompo, mifalia amin'ny fanantenana, mahareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana, miantra ny olona masina araka izay ilainy, mazotoa mampiatrano ny vahiny, misaora izay manenjika anareo, misaora fahazamanozina, miarah mifaly amin'izay mifaly, ary miarah mitomany amin'izay mitomany, miraisa saina, aza mihevitra izay avinavina, fa aoka ho zatra amin'ny fietrena ianareo, aza manao ny tenanareo entry, aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza, miomana hanao izay mahamendrika eo mason'ny olona rehetra. Raha azo atao dia ataovy izay hivalanareo amin'ny olona rehetra. Ry malala, aza mamaly ratsy, fa omeo lalana ny fahatezerana, fa voasoratra hoe hainy famaliana, izao no amalo i Jehovah, fa raha nona ny fahavalonao, omeo haniny izy, raha mangeta ety izy, omeo sotrony, fa raha manao izany ianao dia nambatra vainafo ho eo andohany, aza omety ny resin'ny ratsy ianareo, fa reseo amin'ny soany ratsy. Amen. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rehefa malala rehetra ao amin'ny Tompo dia ho ampitomboana amintsika mandrakariva hatrany anie ny fahalalahana tsara ny momba an'Andriamanitsika. Amen. Loha hevitra mpanjin'ny FJKM indray ao anatin'izao volana Jona taona 2024 izao dia ny hoe mihavana amin'ny Tompo, mihavana amin'ny Tompo. Anio sika no hiatrika ny fanomboana n'izany loha hevitra vaovao izany. Ny rehefa tonga ao anatinao ny fanamasina dia ny loharano abolibolika an'io fanamasina io ao anatinao dia ny endrim-pihavanana, ary ny endrim-pihavanana ao anatin'izany dia ny endrim-pihavanana amin'Andriamanitra, satria tena tafaray amin'Andriamanitra ianao dia ny endrim-pihavanana mampihavana anao sy Andriamanitra no ao anatinao voalohany indrindra. Fa rehefa tafapetraka ao anatinao ilay Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanamasina dia ampihavaniny amin'Andriamanitra ianao, dia hovany io fanamasina io ihany koa ny fomba fifandraisanao amin'ny tontolo manodidina anao. Ny maridrefy ny fanamasina zany ianao ihany dia afaka mamaritra ny refiny fanamasina ao anatinao. Ny maridrefy ny fanamasina dia ity zavatra tantaraina eto ity, fifankatiavana kristianina. Ary izany indrindra no loha hevitrintsika amin'ity an'io ity
fifankatiavana kristianina. Ny fifankatiavana kristianina fizarana voalohany indrindra dia izao mbaridrefy ny fanamasina. Ndao ary ho jerevantsika alohany ny afahantsika mijery an'izany singantsika ao anatin'izany ny andininy faharoapolo vakiko amin'ny anaran'ny tompo manao hoe fa raha noana ny falivalonao omeo anina izy, raha mangeta ety izy omeo sotrony, fa raha manao izany ianao dia manambatra vainafo eo andohany, aza mety ho resiny ratsy ianao fa reseo amin'ny soany ratsy. Io fiasa io no atao hoe fiasan'Andriamanitra. Ny an'Andriamanitra zany dia soa foana ny zavatra andresen'ny ratsy. Averiko tsara, ny fomba fiasan'Andriamanitra dia reseny amin'ny soa ny ratsy. Ny fomba fiasan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo dia nametraka indrindra manao hoe tiava na dia ny fahavalonao aza. Fa tsisy mihitsy ny Andriamanitra ka miteny hoe aza tia ny fahavalonao. Fa rehefa hitantsika manomboka ao amin'ny testamenta vaovao iray manontolo dia fampianarana hafa mihitsy. Eto zany dia teny kely, efa fiteniko foana ity fa averiko mahatsara ho amin'ny famerenan'ny teny. Ny testamenta taloha dia dindo ny testamenta vaovao. Ny testamenta vaovao ny tena izy, fa ny testamenta taloha dindona. Ka izay tantara rehetrarehetra miseho any amin'ny testamenta taloha dia hamarinina ao amin'ny Jesosy foana alohany. Izany no atao hoe kristolojia, na hoe kristocentrika, na hoe ao amin'ny Kristy no ivo ny fotom-pampianarantsika. Ka tsy maintsy hamarinina ao amin'ny Kristy avokoa ny zavatra rehetrarehetra. Ka raha any amin'ny testamenta taloha nareo mahita mpifahavalo mifankahaly dia hamarina ao amin'ny Kristy. Marina ve zay? Fa rehefa tsy marina ao amin'ny Kristy dia tsy tokony hoekena zany. Ary rehefa hamarinina ao amin'ny Kristy zany atao hoe fifankatiavana kristianina zany, dia ny tenin'ny Kristy mazava be ity teny eto ity. Tenin'ny Kristy dia manao an'izao tiavana dia ny fahavalonao ary ity teny ato amin'ny andininy faharoapolo ity dia miteny mihitsy hoe raha noana ny fahavalonao omeo anina izy, ary raha mangetaheta izy omeo sotroy. Rehefa marinonao ao amin'ny Kristy sy ny toetra ny Kristy zany dia izao marina sy tsy azo lavina. Noho izany ny toetra hoentin'ny fanamasina miditra ao anatinao dia izay zavatra efa no hamarinina tao amin'ny Kristy. Ka ny toetra tokony hisy eo aminao zany dia izao ianao tia na dia ny fahavalo azy. Za tsy hampianatra anareo intsony hoe tiavan'ny namanao, efa hainareo zany. Za tsy teny aminareo intsony hoe tiavan'ny olona mifandray aminao, fa za tena te hisarika ny sainareo maridrefy ny fananana ao Andriamanitra ny fanehoam-pifankatiavana na dia fahavalo aza. Dia refeso ho an'ny tenanao, misy fahavalonao eny, dia ianao ihany dia efa afaka handrefy ny tenanao ao anatin'izay hoe raha misy fahavaloko tokoa moa zany, haiko ve no mity azy sa tsy haiko no mity azy, fa fampianarana nomeny Jesosy aza any. Misy ambaratonga efatra, averiko foana tony teny tony, za tsy sasatry ny mamery teny. Misy ambaratonga efatra ny fitiavana. Dia jaranao no mamaritra ny tenanao. Misy aloha ilay atao hoe fitiavan-tena, dia tadidio fa zany fitiavan-tena zany dia fitiavan'ny devoly. Ny devoly izay mahasoa ny tenany ihany. Fa misy ihany koa ny atao hoe fitiavana voafetra. Ny fitiavana voafetra zany dia ilay hoe amour avec frontière, zany hoe izay misy itovizana amiko ihany. Ny mpiray fiangonana, ny mpiray tanàna, ny mpiray fianakaviana, ny mpiara-mianatra, ny mpiara-miasa, raha voafetra ao anatin'izay ihany indray ny fitiavanao dia mbola tsy tena ilay fitiavana avy amin'Andriamanitra ihany koa zany. Fa misy indray ilay fitiavana tsy voafetra, zany hoe mety olona fotsiny hitanao eny, izay ilay hoe sans frontière indray izy, tsisy sakana, tsisy barrière mihitsy fa izay olona hitanao dia ahafahanao azo izarana fitiavana satria azo ratsan-tanana asan'Andriamanitra. Fa ny fizarana fahaefatra farany dia izao misy ilay olona tena ilay tsy tokony ho tiavina amin'ny fomba fijerin'olombelona satria fahavalo. Fa eto baikon'Andriamanitra raha tena manana ny fanahy ianao dia izao tiavo ireny olona ireny, tiavo ireny olona ireny. Ny maridrefo zany fa tena efa nateraka indray ianao, nandray an'i Jesosy ianao, ny toetra ao anatinao ny fanahy dia ny endrim-pitiavana. Ahoana ny fitiavako ny tontolo manodidina anahy? Tsy hainao zany io raha ny herin'ny tenana olombelona. Averiko foana, tsy hainao ny ity fahavalo.
raha ny herin'ny tenan'olombelona fa hainao no mity favaly raha velanao anjaka ny fanahy ao anatinao raha velanao hiasa Andriamanitra ao anatinao dia foana avokoa izay endrika disadisa maro isan-karazany foana avokoa zany endrika karazana disadisa izany ary izany no tena tanjon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika anio ary amin'ity mofona ity ny antson'Andriamanitra aminao dia izao za tsy teny hoe tiavy ny favalo fa ny antson'Andriamanitra aminao androany dia izao avelao anjaka ny fanahy dia tianao azo ny fahavalonao tsy anaovana fiatsarambela tsy zany na modimody adala dia modimody ity an'ity olona ity fa fahavaloko ty ay dia mody tsikitsiky ako ny sasany ary moa dia tsy mahay manafina mihitsy fa tonga dia miavona tonga dia mifampilanjalanja aloha fa raha misy fanahy masina ao anatinao ny fanahy masina tsy maintsy hibaiko anao tsy maintsy hampirisika anao tiavy ty olona ity fa ianao no bakoniny amafy ny lohanao dia tsy mahita anaraka ny fanahy fankatoavana ny fanahy zany fankatoavana n'Andriamanitra zany fankatoavana n' Jesosy zany dia mazava be manaiky izay hitarihan'ny fanahy masina anao ary ny fanahy masina tsy maintsy hitarika anao tia ny fahavalo fa rehefa tsy mahavita an'izany ianao dia ny fanahy masina ny tsy hankatoavinao mbola tsy mpankatoa ianao zay fa raha io any tenenako aminareo hoe ny herinao no entinao manatanteraka an'io tsy vitanao zany io tsy vitanao zany io fa ny manofononofo dia manohatra an'io zany no mahatonga hoe ny antso tsy forsena tsy forsinina hoe tiavy ny fahavalo fa ny antso ankatoavy ny fanahy dia hainy ny fanahy no manova ny tontolonao ho tia ny fahavalo ao ambadika izany rehetrarehetra zany hainy fanahy no manova ny fiainanao ahatanteraka izany a rehetra izany zay zany ny fizarana voalohany tenenina amintsika fa ny fizarana faharoa amin'ny fifankatiavana kristianina dia ambara ao anatin'izany 7:20 indray ny fizarana faharoa teneniko aminareo ry malala aza mamaly ratsy fa omeo lalana ny fahatezerana fa voasoratra hoe ay ny famaliana izao no amaly hoy Jehova ny fifankatiavana kristianina dia tsy misy fahatezerana maharitrela veriko tsara ny fifankatiavana kristianina dia tsy misy fahatezerana maharitrela za tsy miteny hoe aza tezitra manana zo tezitra tsara mihitsy ny olona tsirairay avy fa saingy izao tsy maharitra zany ny kristianina ao amin'ny salamo mazava tsara mihitsy ny aneny voalaza tezera fa aza manota mahazo tezitra zany ianao fa tsy mahazo manota ianao inona ny atao hoe ota mitahiry fahatezerana ao anatin'ny fo no atao hoe ota mitahiry fahatezerana ao anatin'ny fo mazava tsara mihitsy ny voalaza ny soratra masina tezera fa aza manota aoka tsy hotratry ny masoandro miletika ny fahatezerana zany endrika izany zany a dia tena ahafahana mahita mihitsy manao hoe ay zary no ahafahako mba neo ny fiainam-pifankatiavana kristianina fa tsy maintsy hiainana zany mahagaga dia izao ny fiangonana zavatra efa nysoa tany amin'ny 5 taona laza mbola hifampiolonolonana tsy hifampiresahana mahatonga lahy mbola mahatonga mifampiavonavona ihany nefa zavatra efa tany amin'ny 5 taona tsy mbola zavatra voamaly akory aza dia mbola inony fa mifampilanjalanja fa raha tena kristianina raha tena manaiky ny fanahy raha tena efa manana ny fanahy dia izao fafany ny fanaza ny fahatezerany zany fafany zany ary rehefa voafafy iny dia tsy tadidinao ntsony hoe tezitra aoko tamin'ity olona ity ary tsy hainao ntsony ny miavinavina amin'iny olona iny ary zany indrindra ne no hitarihan'ny tompo atsika andinika an'izany zavatra zany ahafahantsika mahita ny herin'ny fitiavan'Andriamanitra ahafahantsika mahita ny herin'ny fahasoavan'Andriamanitra ahafahantsika maneho fifankatiavana fa tsy hoe za kosa aloha ranon'iny dia tsy manaiky ny hanina ohatr' izao ntsony amin'iny ahako tsy miresaka amin'iny ahako ary misy ary dia miteniteny foana mihitsy za aloha dia tsy mandevina an'iny fa amin'Andriamanitra ny fifankatiavana dia fiainana tena fiainana fa tsisy fifankatiavana tanteraka averiko tsara teteniko ity tsy misy fifankatiavana tanteraka raha tsy misy fanahy masina averiko tsy misy fifankatiavana tanteraka
raha tsy misy fanamasina azavaiko amin'izay zany zavatra naverimberiko zany tsy misy fifankatiavana tanteraka raha tsy misy fanamasina fa raha ao anatiko ny fanamasina mandainga raha tsy ho tezitra amin'ny olona tsy maintsy misy olona mahatezitra tsy maintsy misy olona mety mahakamo tsy maintsy misy olona mahasositra fa saingy zao raha tena ao anatinao ny fanamasina ka ankatoavinao ny fanamasina dia efa fany io fanamasina io daholo reny endrim-pahatezerana ao anatin'ny fonao reny matoma mitsaka ao anatinao ny fahatezerana dia devoly izay no mitahiry azy ao fa ny fanamasina tsy mitahiry an'iny zany fa ny fanamasina mamafaniny no ataony ndao verenako aminareo efa nyteneniko teto tsy maninona ho mamery-teny fa ilaina foana Genesis 4 vakiko mandony manomboka amin'ny andininy 9 amin'ny anaran'ny tompo ary hoy Jehova tamin'ny Kaina nahoana ny tezitra ianao tezitra Kaina nahoana ny tezitra ianao dia inona ny zavatra nitranga ary nahoana no manjombona ny tarehanao raha tsara toetra ianao mo tsy miramirana fa raha tsy tsara toetra ianao dia mamitsaka eo ambaravarana ny ota ary ianao nikendren'ny faniriana kanefa ianao ny tokony hanapaka azy io fahatezerana io zany dia mamitsaka ao anatin'ny fo dia io fahatezerana mamitsaka ao anatin'ny fo io dia te hibaiko anao manipileny ianao amin'ny fiainanao ray manontolo dia lasa ota le izy satria tahirizina fa ny fanamasina rehefa miditra ao anatin'ny fonao dia mamafa n'io foana formaté isakariva ianao dia formaté ny fanamasina ny fahatezeranao iny dia raha pitsy ianao miramirana indray isakariva ianao dia formaté ny fa raha misy fahatezerana tsy mety foana ao anatinao dia tsisy fanamasinao na tsy avelanao hiasa ny fanahy ampangininao ny fanahy dia inona no mitoy ao anatinao mamitsaka ao le fahatezerana mamitsaka ao le inona ao zay izy amin'ny Genesis 4 teo le ota dia iny otiny manipuleny fijerinao iny fa mivotirika ny voamaso manipuleny fitsikinao iny fa milondolondo ny molotra manipuleny lohanao iny fa lanjalanjaina ny loha isaka dia manipuleny le mamitsaka ao anatin'ny fonao ianao rehavako izany aza manaiky manipuleny ny ota aza manaiky manipuleny ny faratsiny fa ny fahaverezana ny olona miaina an'izany any amin'ny fahaverezana ny olona miaina an'izany fa androany ny tompo miantso anao efa nameny anao ny fanamasina atanteraka n'ilay mekanisme fanadiovan'ny fahatezerana ka rehefa manam-pahatezerana ianao fahafahany io foana isaky ny manam-pahatezerana ianao fahafahany io fanamasina io foana tsisy mamitsaka ao mihitsy dia tsisy manipule anao afa-tsy ny fanamasina dia lasa hainao no mity na dia ny fafalo azy zany ny asan'Andriamanitra ary miantso anao Andriamanitra androany mbola te hanome lanja mandrakariva ny fanamasina ahafahanao mahita ny voninahitry ny anarany mahireza rehavako isany omba nareo ny tompo amen vavaka sika tompo misaotra anao zahay tanteraka araka ny benindra fonao ny afatrao azona iantoka fa tonga eo ampelantanany tsiraray avy zany afatrao zany fa ny angatanay mba tena hiaina ny fifankatiavana kristianina ny vahoakanao mba ho vavolombelona any anatin'ny fiarahamonina fa hafa tokoa zany manana an'Andriamanitra zany amin'ny endrim-pitiavana fa mampatahotra anay Andriamanitra sao dia aty anatin'ny fiangonana indray mitena ahitana ny loza maro isan-karaza dia ny endrika tsy fifanarahana ary ny endrika fifandrafina ary indrindraindrindra Andriamanitra ny endrika fifanaratsiana to tsy mahay miava mifony zay mamelany elokay mamindra fo aminay fa tsy tanteraka araka ny ampenindra fonao dia mangataka ny famelan-keloka dia misaotra tompo noho ny amin'ny fanekenao ary manadio anay ka hamelanao indray hiasa ny fanamasina ty anatinay ahafahanay mahita ny voninahitra ao ka tsy hisy ho tamitsaka ao anatin'ny fonay fa ny fitiavanao Andriamanitra no anjaka mivavaka izay ho an'ny kristianina tsiraray avy izay mandray zao afatra izao ampaherezo ny isambatan'olona ahita ny voninahitra ao ampaherezo ny tsiraray avy ahita ny fahatsaranao ao anatin'izao olana trehanay izao eto amin'ny firenena tompo aoka ny fiavovanao no anjaka amin'ny isambatan'olona tsiraray avy indrindra ny mpino mba hoeniky ny fahasoavanao ninninona olana trehan'ny isa-tokantrano dia nao Andriamanitra anao mahan'izany hijeriny atsipiri-piainanay ary aneo ny voninahitra ao amin'ny andro-piainanay rehetra tompo malalo
sitrakai ny miara-dalana aminao ary sitraka indrindra ny anehoana ny voninahitra ao ny fiainanay ho fenoy fitiavana mba ho kristianina tena mifankaty farananay zany amin'ilay vavaka nampianarinao mpianatra ao fa izay manao hoe rainay izay any an-danitra mbo masina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao any eny sitraponao ety an-tany takina any an-danitra omeo nay an'io izay anina sahaza ho anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen.